tampody fohy. Tantara indray miseho eto amin'ny Radio Don Bosco. Nosoratan'i Arivo Lolona. Ny feon'i Antsaravaka, Saloy, ony mihajaniriana, ny Ravo, miaraka amin'ny Rakoto, Sinezy, Faly, no amelona ny tantara. Nandray feo, Roland Ramanatsoa. Nana Tutus, Bruno Rakotomalala. Kandi tsy nianatra? Tsy nianatra? Fa ahoana? Mararo ny profinay dia tsy afaka mampianatra. Nefa tokony ho adiny telo ny matina ampianarina anay. Dia hisy raha ravanina ve aky amin'izany a? Nareo nge kilasy de examen? Tsy haiko tsony. Raha ny zavatra hitako sy fantatro mantsy dia matetika tsy mampianatra io mpampianatra anareo io. Izany mihitsy akia. Amin'izay tsy mba misy olona misolo azay akory fa zahay samy mpianatra ihany no manao izay saim-patatray mba tsy ho very ny fotoana. Tsy mety kosa izany. Izany ny zava-misiko. Fa vizana izany a. Androany maraina tontolo izao dia nianatra foana nataonay sy ny namako tato an-trano. Izay koa ny tokony ataondri e. Ndri mantsy ohatrany somary faible amin'io matia ireo. Izany mihitsy akia. Dia anao inona akia izany ndri izao? Akaina aloha fa rariva mbola hianatrako. Ka tsy aleo hoe manalazy kely tsika roa ary. Analaza izaky? Mieritreritra hoe andao hijery akanjo any an-tsena any. Dia hividy hanaovako amin'ny sortie de promotion anay. Dia mba mandehandeha ihany tsika. Ay, andao ary araka. Ok ary. Bajereo kely hoe Max hoe inona indray izao ataony Joanao amin'ny Grand Sanlo izao? Mamory ny namany eo indraika izy ry mamo e. Fa mamory ny namany ahoana e? Tsy fantatroko. Ka vo avy nidiovina nge io Grand Sanlo io fa hisy olona hivory eo rehefa avy eo e. Tsy mihera tsy midinika fa avy dia mandidy dia omana fotsiny kialakely io. Teneny ry izy ry mamo. Hiteny azy mihitsy aka. Efa ho avy rahateo izay mpivory. Oay, ti tamitiako ary nge Joanna. Joanna, azafady kely ngendri e. Ahoana? Anao inao amin'io Grand Sanlo ndri? Aniversaire ny namako andrano dia anao fety ao izay. Ka hisy olona hivory nge ki ao rehefa avy eo e. Dia maninona? Dia maninona ahoana fa efa nandoavan'ny olona ofany io sady efa ho avy izao ry zareo. Ka tadiavinao aiza ary izany izay? Impiry tsy makao amin'io resto io moa ianao sy ny namanao rehefa misy zavatra ataonareo e. Ka mandra maraina ny fetinaiko. Ono a. Angatsy mba hainao manontany rehefa misy tianao atao fa avy dia mandidy sy manapaka fotsiny. Fa nanampapa io ka nahoana ny era aminao e. Tsy nisy nilaza taminao mihitsy hoe mihera fa mba mifampilaza. Fantatrao ihany ny asan'io toerana io. Tsy fantatro izany. Ny fantatro an dia manana zo amin'ny fananana navelany raiko a. Sao adininao ary fa zah nge ka vadin'ny olona lazainao fa rainao iny e. Ary mbola masy mandidy amin'ny fananana ny rahanay ny ary ara tsy fantatrao. Ka efa vita ny programako e. Miala tsiny ah fa tsy afaka hampiditra anao ao. Fetifetinao sy ny namanao ve ny anafoanako ny programan'olona efa nomaniny hatramin'ny ely? Andeha hoy izy ianao izany ka? Mba mijerijery tsena ohatranao izao koa e. Ay ve? Jerain'ny lisy izy. Ay ve misy olona miaraka amin'ny lisy? Ie, fa maninona? Ah, maninona moa fa mba fanontaniana fotsiny ny ahiny. Zandrinay io. Ay. Ny avy no anarany. Izy kosa kiry ny avy no nantenaina. Mpiara-mianatra izay. Ay, manahoana. Rabanao. Ka maika anganareo roa e? Za aloha tsy maika e. Ny avy no mbola maika hianatra rariva.
de tsy afaka hiaraka ve tsika na de hoe sotro zokely fotsiny azy han tsy olan'izany fandao e nandreraka ko niaraka taminareo sy nantenaina androany iny a fanahoana ki Tsy tiako kiny olona be resaka be ohatra anareo a be resaka be ahoana ary fa be resakako amin'izay meme foana ohatra ny dana andray kosy ty lisy e meme foana nanina zao zay nga tsy mba nampome any lisy anga reny zavatra nampome anay ireny efa tafa ohatra ny anareo tsy vitan'izany fa olona zay vao mifankalalana efa mifampisakambokambo ny rany lalana ohatrany ireny tsipolo trantitra ireny mandalo de raikitra aza mba saropiaro tena nanenenako mihitsy akeny niaraka tamin'ny antenaina iny androany a ny tsy azo kokoa dia iny olona tsy dehibe teny firy nefa nanjary lasa be resaka tsy naposiko ny toetrany Lama ihany velo ny resaka reo soanina tsy misy milamina izany raha mbola ohatrareny ihany ny toetrany ka mamany kosa ange kizitina sy masika ery rehefa miresaka aminy anika manao fananina izy makalozanao tsy zazakely akory ny maksa ka ho fotsifotsiny izy hohanina sy ho tseratsirainsala amin'ireny a tsy mba renao ve reny teny laza manana zo amin'ny fananam-papa ireny ohatrany tsy fantany fa fangorahako azy ny mbola hijanonana eto lazaiko anao fa menatra mihitsy ah tamin'ireny fihetsika nasehoany tamin'ireny namanao tonga nanao vakansa taty ireny tsy mivaky loha amin'izany ireny ry mamoa zohanina ny tia nalabaraka tena teo fomasonyko ka izay mihitsy ny tena tsy tiako de ahoana tokoa moa izany ny amin'izy io ry mamoa ny amin'ny ahoana ny tiana olazainy ka zay farany amin'io toetrany ioko fa nga izy zazakely olona 25 taona izy izao tokony efa mahafantatra tsara ny lalana alehany ary mahazanako papa azy ahoany ohatrany tsy fantatra ao koa fa tsy nateraky ny rainao izy fa zanaky ny vadiny taloha tany an-dafy tany rehefa maty io renina io dia tsy nisy nanaiky nandray any joanina ny havany ny rainao no nangoraka azy dia nitondra azy tamin'izay nalehany rehetra izany no nahatonga azy taty amintsika io eny e fantatro angefa zanabadi ny papa izy fa tiako fantatra koa izay momba azy sy ny fananana avela amin'ny papa misy anjara lovana velandrainao azy lova tsy misy hidirany amin'ity toerana misy antsika ity mihitsy na dia kely azy fa izany hoe fa nyresaka momba n'izany tamiko any nge zoaniny efa niaraka nijery ny anjara fananana vela amin'ny papa ho azy ireo izay hikarakarany no avy ny nametrahandrainao anjara ho azy ohatrany tsy mivaky loha amin'izany akory nefa izy fa finaritra manao fiainana fotsiny eto mora ihany aloha ry mamoa mbola tanora nge zoanina ka aleo arahana maso akaiky fotsiny izay ataony raha sanatry ny briky izy mandeha amin'ny lalandiso amin'izay fotoana izay tsy maintsy miteny azy tsika fa maniny ianao zoanina malahelo inona mampalahelo anao e ndranareo sy rabako anako le resaka grande salle ndray zay tokony mba nanontany kosa angenao zoanina fa tsy manidy manapaka sala amin'ireny kosa ka tsy nyresaka iny ihany ny hery maky safa betsaka ny zavatra sikaritro fa mankahalana re tsy misy mieritreritra an'izany fa aza mieritreritratsy ianao e mandray sy mitondra anao toy ny zanako mamoa za kosa moa efa fantatrao tsara angamba ny fitiavako anao fitiavanao fantatro tsara fa tsy ti ahy ianao e raha tianao aha tsy ohatra izao ny fiainako mihinona efa hafa fantatro tsara ny fitiavako anao oka aloha hijanona teo aloha izany resaka izany ka nitanao izany fo manomboka ny resako dia avy hatrany dia tapahanao ka efa fantatro nge ny hevitra momba n'io fitiavana tianao resahana io amiko e amin'ny fomba ahoana moa ny ilazako fitiavana aminao nefa ianao anabaviko izay nefa nandraisako anao hatramin'izay ka hatramin'izao ka tianao anefa ary maksa latsa-pitiavana tanteraka aminao aho
De tsy mba misy ve na de sombitiavana kely fotsiny aza ho aho anatiny fonao ao ve? Soanina. Eny. Efa fantatro aloha fa tara amin'ny ankizy vavy tonga nanao vakansa taty amintsika ianao e. Fa iza aloha no nilaza izany taminao e? Tsy takona feniny izany. Ohatra ny adininao fa olona efa manana ny fofombadiny izy. Ny fitiavanao aninona nanaovanao tsinotsinona ny fitiavako. Andoky ody amin'izay. Ody saaty ve? Ory ny hafa, efa amin'ny 5 ange izao e. Vao amin'ny 5? Fa ianao ty ve teo be de ha? Tsy rarahako izany. Tsy matahotra ny dada sy ny antsony izany. Tsy matahotra. De tsy matahotra ny lisy koa. Lisy? Eno a. Tsy matahotra ny lisy a. Sao ianao kosa matahotra azy? Za ve? Tsy afeniko anao ry ny hafa fa raha tsy rahavavinao lisy de efa niady izay a. Fa misy inona? Tsy mpanamana tsy mifakafo nefa nareo hatramin'izay. Tsy mifakafo e? Diso hevitra ianao ry ny hafa. Fa ahoana? Raha tsy mpinamana angenareo tsy mifankalaly tsika. Eny e, fantatro izany fa tsy dia nanao hoana nge ny fihinamananay. Azo lazaina aza fa ny fiarahantsika no manatona ny lisy akaiky nge. Ay ve izany? Izany mihitsy ka. No heveriko fa mpinamana be ny anareo e. Nisy resaka hafa mihitsy aza angamba teo aminareo taloha amin'ny fankalalantsika hozy ny eritreritro. Ohatry resaka hafa inona ka hoe niaraka ve izay ohatra? Inona aloha mahatonga anao mieritreritra ny zandry ny avo a? Saorina tenaina. Ohatra ny saropiaro aminao izany izy. Ka tsisy nininona eo aminaiko. Na hatramin'izay izany na hatramin'izao. Fa ny tena mahagaga ny herina tenaina dia izy manome fohandry dada sy neny e. Tantarainy amin'ny sareo fa miaraka tsika dia ohatra ny tadiavin'ny fony izany izay be desana. Ka raha ny tokony izy nefa dia miray fotsiny miray saina ny mpiravy avy angaiky e. Mifampiaro mihitsy aza mba tsy hobedy ny anankiray. Tsy lisy izany. Indraindray manontany tena ka manao hoe mpiravy avy marina ve ary izay sa mpifaninina rehefa mahita azy ro mitramiko a? Mampalahelo ankizy izany. Indrindra moa fa hatramin'izay ny rahantsika izay. Krizy amiko foana izy. Niady izany nareo sy lisy? Nahoana izay niady e? Ka ny vazavazainao teo maso mpiara-mianatra aminareo hony izy. Tsy marina izany ny avo a. Nisy resaka nampiady hevitra anay mpiara-mianatra tao am-pianarana e. Tsy nanakinevina aho dia tezitra izy ko. Tsy azo kokoa izany. Inona ny tsy azonao amin'izany ny avo a? Vahiny amin'ny toetra ny rahavavinao iny angah ianao e a? Nantenaina. Maninona ho ary atondra raha tsika e. Ahoana? Izany ho a. Tsy ianao ary natenaina. Tsy te hisaraka aminao ana dia iray minitra aza. Zaho koa nge tianao ry ny avo e. Kanefa ahoana? Tsy azonao antoka ny fitiavana ho ah? Tsy izany fa raha izao toerana misy antsika izao anaky an'izany ve ny ray aman-drenintsika ka? Dia inona koa ny ivelomantsika? Fantatrao tsara ny fianarako zay mbola tsy vita hatramin'izao. Ianao kosa mibaka aza nge mbola tsy azonao akory e. Tena aleo aloha miandry kely ry ny avo a. Matahotra ary na tenaina. Ry ny avo a, inona mampatahotra anao e? Na tenaina, misotra tampoko angelisy fa tsy ianao e. Izany ve mampatahotra ny avo? Nga tsy mahatoky ny fitiavako ianao e. Ka na mahatoky anao aza ny zava-misy tsy azo di tsy hita. Na io adiadinareo matetika io aza mampatahotra ahy. Zao izany mademoiselle ny avo tapa-kevitra fa hiditra ny trano. Manenina koa indrindra tsy mitabataba e.
Sady dia avy indrindra mihitsy ny andrenesan'ny dada sy neny an'izany be dia ataondriana izany a? Ka ndry olona efa tsy hoendry io ka maninona raha be dia? Mahafaly andry izany mahita vonovonony ny salamo ireny. Aha, aza be resaka e. Raha endry a, dia mandehana milaza any amin'ry zareo fa efa ato ndry izao. Za tsy hoandry fa mandehany ndry raha hitady bolana any rehefa tia indrina ipetesana ahy. Mba olona misaina mondry io sa efa tsy ampy atodo mihitsy ry ny avo a? Ny fianarana tsy mandeha amin'izay tokony ho izy fa lehilahy atao be ao an-tsainao. Sh, tsy aferandri izany. Tsy aferako ahoana e. Everindri fa tsy mahamenatra na ny mahareny teny namandri milaza fa tsy maharaka fianarandri satria variana amin-dehilahy. Mandaingindri e. Tsy misy namako iresaka an'izany amindri mihitsy na dia iray aza fa aza dia mamorona ry lisy aha. Sa indray ny mandainga sy mamorona? Indri ny tehiteny an'izany fa fantatro. Nahoana moa ny sorona fa te hiaraka amina tena indri dia manao an'izay isarahana e. Hatovy tsara ho an-tsaindri tsara ry ny avo a. Fa ho diso fanantenana indri raha manantena ny nantena iny. Ataony inona izay vehivavy maivana sala amin'izao? Ha! Fa indri ny tiany. Fampafiry ny ankizy vavy mifanerasera amin'ny ao am-pianara indri ry ny avo a. Ankizy manam-pahaizana sady manana ny maha izy azy. Mandany andro fotsiny izy miaraka amindri. Izao n'izy ry lisy a. Raha ny fitiavandri anantenaina no akalandri ahy dia tsy maninona fa eto izy ho andri raha toka ti andri. Raha ti a. Tsy fantatry indri tokoa angamba fa raha tiako ny araka amin'ny nantenaina dia efa ely izay ny araka. Tsy tehiditra amin'izany ahy e. Satria fantatro fa mbola te hisara-dala amindri izy. Mandany andro ange izy ho amin'ny miaraka amindri fa sao dia tsy fantatry indri ary izany. Botanana ny fitiavako. Ho hitany io tsara izany. Marina aloha fa miadana eto amin'ny sisiny reniny. Tsy miantoka na dia vomba iray aza. Nefa na izany aza, tsy ekeko ny anambaniny ahy. Dia inona izany ny ataoko? Hitako ny hevitra. Inona moa ny afinamiko atao amin'ity trano ity e? Ahoana izay ry mamo? Andeha nga ianao? Eh, fa tsy mbola zokitra izy izao fa rehefa kelikely. Fa ahoana e? Saika ampatsahanao fotsiny aka. Aza dinoana mandalo any amin'ilay avoka. Ohatry. Fa tsy maintsy mandalo any ve? Zava-dehibe nge ny tokony andehananao any ry Max e. So adinao izany? Na izany kosa rako. Mbola betsaka nge ny zavatra ataoko any Antananarivo e. Ka sao dia mba tsy hanam-potoana andalovana any amin'ny avoka any eko. Raha varimbariana nge tsika ry Max ka ho sahirana amin'ireny taratasy very momba fananana navelandrainao ireny. Inona mampatahotra anao amin'izany ry mamo? Tsy efa nipelatananao akory ny orijinala? Eny e. Fa ny mampanahy na kopi aza misy fitomboka ara-dalàna. Fa nankaiza marina ary izany taratasy izany e? Tsy misy hafatsika asianao nge ny tena mivezivezy ato amin'ity trano lehibe ipetrahantsika ity ato e. Ka zaza nge mba gagy e. Tsy vitan'izany fa mihidy amin'ny lakile foana ny efitrano misy an'ilay izy. Mbola mihidy anaty kofra ambonin'izany. So mba diso toerana kosa ianao ry mamo? Diso toerana aiza nefa? Asa, any amin'ny efitra hafany ohatra na tsy fantatro. Fa raha hoe kopi izany koa nange tsy ahavitana inona e. Aza manao an'izany ianao. Mahay zavatra ny olona kehitriny. Indrindra raha io resaka tany sy lova io. Fa ony tokoa ary mamo? Ahoana moa izany ny resaka testament? Efa tsara toerana iny ka tsy misy afaka kitihana raha tsy efa tonga ny fotoana makina azy. Ary miomana amin'izay moa fa saotra hatralina any an-dalana any ianao ka. Max? Oay, lisy marina. Mba eny izany ry Max? Izany ve? Oviana tokoa moa tsika mifankahita farany. Tamin'izay nanaovako asa tany aminareo. Izany moa? Ie.
ka tsy efa tamorotona telo taona tany ve zany e aiza kosa e ntsy fo tamin'ny erotaona rinko izany tokoa verilisy ohatra ny efa ela mihitsy nyfahatserovaka ao zy a ary manjamanja kosa aloha lisy zany a aza de mampiresaka moro maksa tena marina nge zany e za olona efa mila hotrotraky ny asasainy ity ve ka ho manjamanja ahoana indray ary ianao zao ny tena hitako fa amin'ny forma be mihitsy engany ka ho marina ny teninao tena marina ka fa ono aloha e mba manahoana zay ny raha vavinao ny avy ve any izy any manjaranga iny zandrinao iny a tena mahafatifaty zany rasipa ka tsy alainy ho vadinao raha izany ko tsy misy azy io natenaina hitako ihany matsy ny fahasarotam-piarony na ny resaka tamin'ny avo azy a ohatra ny nanahiranako fa raha tsy teo kosa aloha izy a efa fantatro ny toy izy ianao koa fa ono ay e makisanga maharitra ela no eto tanàna mety aharitra ihany a sady mbola manam-potoana amin'ilay avokana izay avoka misy olana nga tsy de hoe olana manao ana fa ny kopiana dosianay momba ny fanananay any tomasina rehetra nge nisy naky tandremo zany ry maksa io resaka fananantany io tena manahirana mihitsy ehi ianao sy mamoan koa zany de mitovy heritseritrako izy mihitsy angeny tsy milamitsaina ka maniraka ho any amin'ny avoka e eny mariny ny azoko ny mahery tsy mody ange ho ny tsy mahaela velona e fa mba manahoana aloha izay izy any any kizitina miady lava amin'ny zohanina mila ho isan'andro vaky karahafozana azy vinanto ve moa mahagaky ohatry farafozana azy vinanto ahoana ary lisy a iza moa no heverinao fa vadiny zohanina fa ngamotsy hoe azafady a anabaviko zohanina na tsy naterako papa azy zay nefa nandraisako sy nitondraka azy hatramin'izay ay ve ary no heveriko fa fofombadinao nge izy iny e tadidiko ihany mantsy ny asarotam-piarony tamin'izay tany aminareo reniko ny adalaniko za tsy manany heritreritra afakoatra ny manabavy azy ary tsy iova ny hevitra na ilaza iny izy na ilaza iny ka raha ti anao kosa ve moa izy dia tsy izoviana mitoetra ny zohanina ngahy e ny tena marina ary lisy dia fanananana velan'ny papa ny tena tiany fa tsy za ndry izany fana marary ny lohako maninona ny tsy makany amin'ny dokotera tsy te hoany aka fa ahoana tsy te hoany mihitsy ako tsy ireo angenefa tindri fa fady mahino atsatre ohatra e ohatra ny avo a fa maninona ndry e inona no mampikohaka be andri ohatra n'izao mpisalebolebo te anjoka izy a oriny avo a maharatseritreritra azo mahazo andri zao a inaky maharatseritreritra andri kako tena mitoejaso ndri tsoro ny marina e maninona tsara bevoka ho aza de iza ny rainjanaki ndri tokony ho iza moa e misy olona miaraka amiko akoatra natenaina nga maninona na tenaina ho andrainjanako tena vehivavy tsy isaina tsy hijanona mpizany ndri raha tsy afabaraka eto amin'ny tany amamonina ndray aman-drentsika nahoana moa izy no afabaraka atao angendra raha anay zao hoe tonatonana ataonina antenaina iny ndri ny vehivavy endry sy manatsaina betsaka ka ataona inona zay vehivavy marivo salosana tsy aferandri zany e raha endry indri zao a de zay masoa andri aritreretina fa zao mifianako ny tsabatsabahana ndrekaio veriveridri fa ho vitandresaka fotsiny mantsy zao ditra andri zao ry ny avo a ahitindri fa ndri moa iza no ilaza ny zany ry lisy a say verindri fa tsy fantatro ny antony mahakrizy andri mafisala am'izao manatena ny natena indri fantatry indri nefa fa iza ny ray injanako te rafa mifanatena andri fa efa fantatry nantenaina ngafa mitoejaso ndri tsy mbola fantany fa voilaza aminy ah
mbola tsy lasa ianao ry Max. Fa ahoana ary lisy? Manana problema grave be a. Fa dia problema inona nefa dia mampisaritaka an'ny lisy tahaka an'ity a? Jereo nge ty ianao e. Ohatrany tsy lisy fa lasa mangana sady mivalo arika. Ka ohatrany tsy hitako indray zay olazaina anao. Kanefa nge maika be ry ianao ny antso tamin'ny telefonina. Menatra indray nge any resaka aminao e. Tsy azoko ka tsotsiniko angamba raha angatadalanako. Betsaka mantsy ny raharaha mbola miandry. Max, bevoky ny afo. Bevoka? Aizy e, dia inona ny olana? Tsy azonao mihitsy le izy. Tena tsy azoko tokoa aloha e. Natao azy hoe mbola tanora dia tanora ny afo. Nirainjana any kosa olona efa matotra. Minao mantsy fa inantenaina na bevoka azy. Ahoana re zany ny fomba ilazako aminao ny zavatra manahirana e. Raha ny vavan'ny olona manahirana anao roviana no iny ireny e. Tsy mangina ihany izy rehefa reraka. To tsy maharototra anao akory any marefa bevoky ny avo e. Inona raha nolazaiko izy lisy? Angatso hoe tianao indray izy iny ka. Ka naty aza azy a efa manana ny olo tiany nge izy. Vetsivetsipo fotsiny ah. Izy raha teo zany efa bevoka ny nantenaina. Ory Max, tsy mazava aminao mihitsy ve ny tiako atongavana e. Tia ny nantenaina zany no ny tena manahirana anao io. Menatra ry Max, kanefa efa latsapaka atao anatiko ny fitiavana azy ka zany zao no itetavako vaaolana. Zany hoe samy miaraka aminantenaina zany nareo mirahavavy. Antsy zany ka tsy fantatry nantenaina akory fa hoe ty azy a. Efa nitsoriko tamin'ny avokosa io fitiavako io. De inona nefa nitadiavinao taoko amin'izany e. Okanefa ho fantatro dinzoro lisy ty ampiandohana fa tsy mpitsara ny tenako a. Tsy mivazivazy nge zary Maksa fa tena miandrandra vaaolana avy any aminao e. Avadi amiko. Eno a. Zaza manontany ianao inona nidirako amin'ny afiaranareo roko. Tsotra fotsiny ry Maksa. Ento manaraka anao ny afo. Ahoana tsara ho iry lisy? Ento manaraka anao a izy. Za kosa anao an'izay azoko atao andaminana any aty. Manahirana zany ry lisy. Fa maninona e. Dia ahoana ozy nantenaina rehefa mahafantatra fa nanaraka any ny avo nefa olona mitoejaza aminy. Tsy fantatry nantenaina ngefa bevoky ny avo e. Ay. De rehefa vaky ny resaka di inona ny iverany a. Za matahotra ianao e. Alamiko araky ny tokony izy hoandra raty. Tsy miditra amin'izany aka. Miala tsy indrindra ry lisy e. Aza tao an'izany moro Max raha mbola misy any ny fihavana antsika. Vazovazo ve zany lasainao zany ry lisy sa. Tsy vazovazo zany ry nantenaina. Lasa ho any avo. Lasa nanaraka ny olo-tiany izy. Tena tsy naposotro ka marina e. Izany ny zava-misy. Nanaraka ny Maksa le mpanefoefa any amin'ny faritra Tsinanana iny izy. Maksa le nandray antsika tao amin'ny hotelin'zareo tamintsika nanao vakansy iny. Izy indrindra. Tsy mihinan'izany ary lisy a. Fantatro nge ny toetra ny avo ary na ny fihavanana sy Maksa fotsiny aza. Mihina fa tsy tsara vela tsy amiko izany izy. Ka na mino ianao na tsy mihina anao dia efa lasy ny avo e. Mampalahelok izany ka. Tena tsy mihena mivadika nareo vehivavy e. Mpamitaka sady mpandangy taranakeva marina. Azafaty ry nantenaina. Zany izy. Ary mitonia aloha e. Raha iny avo ve no manao ny ataony dia ok ianao tsy hanao safy be mantsina ka hanontonina ny anaran'ny vehivavy tsy nanao ratsy ianao. Tena tsy naposiko ny toetra ny avo e. Eny na izany aza nefa ohatra ny nampiaya ihany ny fihetsika izy Maksa. Ay tena nisy fitiavana tao ambadika ireny vahazovahazo modiny fanaovany ireny. Aiko hoe ianao na tsikaritra n'izany. Dia tsy mba tsikaritra ovy fa saika tsy nysaraka mihitsy ange izy roa fa zay nisy amin'ny Maksa nahitana ny avo. So dia verinao fa jamba koa ary aka tsy hahitany ireny. Aingo tsy samy teny aloha za satria so dia izany ray ny azo tsy ino e. Tena alako izany e. Alako ny fiainany e. Alako ny manodidina. Alako daholo nareo rehetra e. Samy teny any zany izy. Inary ty. Eny tsy manome tsiny any avo aloha e.
inona tokoa moa zay zara amin'ny tamin'ny maksy lehilahy sady taviny volona ohatra zeny ve oka moa e mpanefoefo ny ray aman-dreny relisy a mahampiaiky ny mponina any amin'ny faritra tsy nanana iny ny arenan'izy menakafy en dia za mba inona ka tsinotsinona ngeha amin'ny ta aminy ay tso mariny zany ry nantenaina ka tsy marina hoana relisy a tsisany tsy itiavanao akokory ny frantrako a ity za koa ve ny sotianao e ka inona fotsiny ary ny antony mampalonilony anao amiko ka aizako tsy mitsahatra ianao fa isaky ny mahita dia tsy maintsy mahita hevitra foana edina amiko fitiavana ny antony zanitry nantenaina fitiavana en ka karaza mpitiavana iny no ny fitiavanao ka eno ngy ka ohatra nyromotra zany foana isaky izay miona amiko e mifony fitiavana lalipaka tsy takatry ny sainao reny fihetsiko rendry nandehnaina raha nandinika sy ny eritreritra ngenao dia nahatsapa fa sarotra tamiko namborako io fitiavana io tamin'ny fotoana ny rahanareo sy ny avo e tsy maintsy nandefitra na dia nandrodrondra tato amiko azy io fitiavana io satria ny veriko fa tena fitiavana ny inareo kanjo tsy tena izy fa sarotsarony fotsiny eny fantatro tena fantatro ny alahelom-ponao ry nantenaina aza toloina nefa fa mbola eto avonina hanampy sy hanohana anao foana misotra tsarovo koa fa ny areti-pitiavana dia fitiavana ihany ny fanafotiny ka ikeo ny fitiavako fa tsy misy afa-tsy io ny anasitrana anao zao ry max izy io ny avoko fantatro fa ny avo io e fa anao inona ty amintsika amin'izao salasalam-potoana izao ka oka aloha andeha amin'izao ry mamao fa manana problema nge izy io e manana problema fa toerana fitondrana ny olona manana problema zany aty amintsika aminao be voka nge izy io ry mamao ka oka re aloha ilamina fa mikorotany zany saiko izany e manenina nytondra azy tadika nefa tsy afaka hiverina amin'ny fanapaha-kevitro tsony a ty lozanao ro max bevokanao ny avo ka tsy afaka manary azy ianao joanna koa ny afetsy an-danyny manahirana ny sainao joanna eno a hitako ihany ange reny fihetsiny aminao reny amin'ny fomba hoana ry mamao ny ilazako aminao fa tsy tian'ny joanna anabavy no andraisako azy sy fa nandraisako azy hatramin'izay ny olona ve te alalan' izany e ny fantany dia miara-mipetraka amintsika joanna tsy misy mahafantatra fa anabavy no andraisanao azy mitondra vehivavy be voka tatrandray nefa ianao av eo zy eritreritry ny olona any ry mamontsy ahoako a tadidio ro maksa fa tsy ny tany angeny fady fa mivava mba oka e mamo tsy zanako nge nentin'ny avomboka fa zanaky nantenainy e zany hoe matahotra nantenaina satria na be voka olona tsy ampitaona dia ianao nampidiriny amin'kizo tsy zany le ry mamo fa inandray isy ny angavy ahitondra azy atya na nyray mandrenin'ny avo na inanty anaina zany tsy misy mahafantatra fa hoe lasa tizy tsy tonga ao anatin'ny sainao ve fa hiteradozao anao io ataonao io raha tsy mitandrina ianao e ka raha zao moa ianao no araha anaty anaina sy ny ray aman-dreniny avo fa manafinazy sy mitondra azy ny tsoaka dia ahoana tsy zany keo nge fa tsotra ny teny koromaksa atero any amin'izay nakanao azy io zanak'olona io tsy mba te ho voagidragidra miaraka aminao eto aka zany e bevoka n'le bandy ny araka nanao vakansa tamin'ny taty iny zany io kalo io dia nentiny maksa ny tsoaka ty fantatro avy atrany ny tia maksa tongavana mihevitra sady manantena mantsy izany fa efa raminy io sipy io an tsy ho hitatsika eo ve zany e afaafy ty namanareo ka ny avo fe fa tokony ho iza moa e asa raha miavina na tsy fantatro aiza ka mihiboka tsy mivoaka ny trano fa ao dia milentika velona ao amin'ny efitrano misy azy ao dia ny fampiaraba fotsiny tokoa no anokafa no mivavany
Everin fa misy inanazy velona nga? Sama tao atrandro koa? Ka tsy aloha kosa ve izany ry mamoto izay ireny be resaka mahita ho lazainy ireny foana? Sady tsy hitako nga izy tokony hitadiavanao resaka aminy? Izany nga moa laza fa mila resaka aminy? Fa tsy mazava amiko hatramin'izao nge ny tena antony nitondrana ho azy io aty amintsika. Tsy afaka mifanaraka nga izy sy ny rainjanany? Tantara lavabe momba izany ry mamo. Laza ilaza aza sakatra ihanyko. Ka tsy mazava amiko mihitsy izao. Lisy ve no mibaiko anao hitondra ny avo aty? Izay ianao no nanendry tena nitondra azy anaraka anao? Izany hoe nilaza tamiko tokoa lisy hitondra ny avo. Izay teny lisy tsoa nefa no nanapahako hevitra hitondrako azy tatiako. Tandremo ry Maksa, afo ange ny fitiavana ka tsy azo hifazofasiana e. Indrindra tsy fantatrao izay ataony nantenaina. Raha izao ianao no lazainy fa manodina ny renjanany dia inona ny lazainao ka? Tena hoana loatra re. Miantso anatenaina kanefa tsy misy mandeha fonnany. Izay atsoko tsy misy mandray ny apelako. Nary dada sy neny aza dia samy menahena fotsiny. Eny, fantatro fa diso aho. Na izany aza ve dia fondry zareo aty hatramin'olona tsy fantatro aty akory aho? Malahelo kanefa tsy hitako tsony izay azoko atao hifandraisana amin'ny havako sy ny namako rehetra any Antananarivo. Ohatrany olona very ny fiheverako ny tenako. Matienatra mihitsy ny riry ny avo a? Matienatra ny amin'inona? Izany koa ve dia tsy azava amindri fa za mody adalo eo e? Tsy mazava amiko izany. Dia sahandri ve ny laza fa tsy hametsifetsy amin'ny Maksa sy ny reny no antony nanarandri amin'ny Maksa ty tahaka izao? Tsy misy fantatra ao momba n'izany ka manginary Joanna. Tsy misy fantatra? Ie. Diso hevitra indri. Fantatro fa bevoka n'ilay bandy niara-nanao vakansa taminareo taty tamin'ny heritaona iny indri. Tsy tiandri nefa izy dia matahotra indri sady menatra olona raha teo dia Maksa nitadiavindri ampidirina amin'ny kizo. Tsy misy zava-patatra ho aho momba n'izany ka akombony ny vavanao. Tsy afaka nakombona ny vavako mihitsy kosa aloha raha mbola mijanona eto amin'ity toerany ity indri e. Fehezo ny etandri dia lasa indri mandeha raha tsy te hahita loza. Tsy ianao mihitsy no mibaiko aho a. Tsy miala eto aho raha tsy Maksa sy ny reny no manalahy. Izay ny tenindri. Dia hitandry izany. Tsy matahotra anao aho e. Ataovy izay ataonao fa tsy misy miala eto. Raha tsy okibe indri io dia efa asa izay nanaovako andri teto. Ianao koa nga moa mahagaka. Fantatro anefa mikendrikendry amin'ny Maksa ianao e. Ka izany no tsy azakanao ny fisiako. Satria izy mantsy tsy tia anao. Fa indri ny tiny. Yes, izany teny. Ataony Maksa inona koa izay vehivavy maivana sahala amindri ohatra izao e. Raha manana maizy andri nge indri dia nalain'izay nampivoaka andri ho vaty e. Naleo ny nakandra vavindri nefa. Fandaniana andri ny rahany mpandiny tamindri raha tsy fantatra indri izany. Eh, dia manina. Rehefa bevoky indri a, dia napetra mora foana. Vehivavy atala. Maksa, andao izany mba ho eto amin'ny volony. Tsy afaka fa mbola manao zavatra. Ianao koa anga moa mahagaga e. Tsy namana tsony ianao izao. Afa Maksa taloha. Zay filazanao aza ry Joanna. Misy olona afaka hitondranao koa ngeko ka nahoana n'izay any ilanao ankizy. Eno ay e. Efa fantatry ny antony. Inona indray izany ry Maksa? Eh, Joanna sy ny adalany indray ry mamo. Efa hitan'izao fa manao zavatra dia mbola atao amin'ny hitondra azo any ivolona hony. Tao tsy dia mifanaraka sahala amin'ny taloha tsony ho anareo mianadahy e. Eh, izy ihany io e. Nilazainy fa miataka aminy satria nahita ny avoko. Ny avo misitribelona sahala amin'ny olona matahotra andro io? Dia mafy mihitsy mojo ho ilay zanak'olona aminareo ka. Izany anaovan'ny Joanna izany moa rehefa mifanehatra aminy. Fa izaho maninona azy? Ka izany teninao milaza matahotra andro izany ko. Matahotra olona sy ny sisa.
tsy avoka anao amin'ny avo ve izany rehefa mentsika ny andro ratsinao satria dala aminao fa ono alo e tsy mbola niala tao amin'ny dosy tao angamo izay dia tsy fantatroko efa ela nge izy niditra tao e nefa tsy mbola mivoaka foana hatramin'izao midy avy any anatiny nge ny varavarana ary mamao e mbola ao izy izany andraso e ka tsy misy metsika mihitsy ako sao mba manino maninonao kalakely iny ny avo a ny avo ka ny rano azy zao mbola mikoriny izaoko ao ihany nge izy zany fa tsy mamaly hoay marindra mandrika tonga hatra tiambaravarana ange ny rano vao midosy izany ry mamao e fa hoana ny avo ny avo iny mihitsy afa mbola ao anatiny ao izy ka mato varavarana mihitako izao maka fitaovana ry maksa dia mpitsio varavarana io a losy fa naninona tatika alakely ty tia mivalavatra amin'ny tany ty izy ry maksa andrasoloa e mbola mitepy tsara ny fonika torana fotsiny ty ry mamao ary aza mandany andro fa metsoa dokotera ka iandro dokotera ndray fefa andao avy atrany aloha dientina any amin'ny hôpitaly e angalaka ty amin'ny hôpitaly any ka tena tsy mandra ny saiko ka olona sanatri efa tsy izy tsony no bataina nentina anakaty ka everina ho fahota fandrimandry amin'izany a eny marina aloha izany ka manao hoana izy eo azo lazaina fifa milamina ka ary ny zaza tao akibony samy avitra izy mianaka ary mamao izao tokoa izany le hoe ny ankizy no manao tsingerim-panina ka lehibe ny fanina tsy ny ose vero ihany ny atao amin'ny sisa ry maksa tsy nampamony tena ny avy kosa aloha ry mamao fa oka zava ny resaka efa fantatra ao nge ny tiako lazaina fa azahodikodina ny resaka fa hoana aloha ry mamao inona indray so mba tsy nahatambavy ianao ka nyresaka taotrano momba ny lisy sy nantenaina iza ny tokony ny resahako izany ozy anao e asako ny ray amin'ireo mpiasa ireo ao ohatrako tsy tena mahafantatra mazava izay ataony lisy ange ahatra amin'izao e ka ny fomba hoana no amoahako resaka tsy fantatro akory ka raha ny fahazoko azy dia iresaka lisy sy nantenaina io ny tena antony namono ny tena fantany fa ilisy ny nanao zisarahandry zareoko dia ahoana nitsoronao taminy angafa ty azy ianao amin'ny fomba hoana moa ny ilazako an'izany amin'izao fotoana izao e aleo ny fotoana ny ilazan'izay mahamety ny anaovana an'izany vita soma tsara ihany iny raha rahantsika vita fa vita mamaikako ka tsika koa tsy maintsy manohy ny fianarana ny ampitandranomasina faran'izay ainganako eny mbola manana eo amin'nyray volana io nge tsika io manana e soa ihany aloha e fa fa maninona lisy izany a tsy maninona akory aka ka ohatra ny ova avy atrany ange ny endrika ao e ohatra ny hoe misy marary tampoko izany amin'ny tenanao a zavatra tsy misy dikany efa mpahazo azy izany ka na iverinao tsisy dikana zay jereo akaiky any raha miverina matetika ka tsika raha teo ge ka andeka raha misy manjoanao any tany lavitra any tsoraharaha very lisy a ka tsy any amin'ny alehantsika any aza ve ny tena fararanyny mpitsabo manam-pahaizany eny tsy mandany teninao aloha fa mafy ange ny marary tsy eo akaiky ny avany aza matahotra rehefa rahabitso any aho dia andeha anantona dokotery fa hono ary lisy ahoana de tsy mba namali ny fanasana natao tamin'ny mombany raharahantsika akory veky ny avo sy maksa inona koa ny raharahiny maksa sy ny avo anao anefy mahagaga izany ko ny fanambadiana tsiraikitra nge tsy natao aratsy fihavananae no adiniko ny lasa retaka toko mba nanao ohatra izany zareo na de hoe noho ny mahampitrahavavy anareo sy ny avo ihany aza efa hoe tsy raharahiny ho azy izany nefa ny antso azy ianao mazava ho azy nandefa fanasana mihitsy ah zahko mba tiako fantatra hoe ny resaka nataonao taminy ahi ka inona koa ary no mbola hiverenanao amin'izany resaka izany indray e koatra mahagaga fotsiny akile fihetsika
Alo izany hoandry nantenaina. Indrindra moa ny resaka momba ny afa. Efa vatoko ianao izao a. Vatoko eo anatrehan'ny lanitra sy ny tany ka esory eo anatin'ny sainao no mbola eritreritra anazy. Mazava aminao izany? Ka... Miady tsika raha mbola mitanisany anaran'iny vehivavy iny ianao. Ny zavatra fenonao ahiny? Ah, fa manafiny inona zao aho aminao ka? Ny zavatra teny tananao teny fa nafenonao avy hatrany raha vao nahatazana. Tsy misy an'izany fa inona ary ty ataonao ty? Tsy adala akory fahitako ny zavatra nafenonao iny meo adio a. Maratra aho maksa fa aza tao an'izany a. Ka se hoe raha ho hitako e. Zavatra tsy dikany ty. Ka nao inona anao fenona? Ento ankora iny ny tsaritrao e. Iny ty? Ah, ferobara. Para mariazy na tena indra. Ia na silisty. Taiza na zao nao anty. Tany. Zaza mba ianarana avy na vonana ary zoanina. La zao fotsiny. Tany eninina na zao nao anty. Tao anaty boîte aux lettres. Ka nahoana ny tsinomena ny olona fa nitazomina tany fotsiny e? Ha? Eforo tokombolana nefa zao no nanaovana ny raharahandry zareo sa. Mazava. Ay ianao no name fosiny tantara tamin'ny avo ny momba an'ireo olonreo. Fa tsy tokony ho fantatry ny avo anga zany e. Mangina rangahy ianao a. Vehivavy ratsy saindry. Tsy matahotra ny todim-behivavy sahala aminao akory ianao. Fa tsy fantatra ao mihitsy very maky tany antony anaovako an'izao rehetra izao a. Tsy te alala zany ary zoanina. Ary ko fantatro fa na te ho ti anao azy a. Nitoetra ratsinao dia ampy ankalako anao. Tsotra. Manao inona vao maraina ety amoron-dranomasina ety ianao? Mba maka tsy ho drivotra amin'ny masina ety a. Za sao mihevitra fa matory ao an-trano ianao io. Ohatrany tsy mahavita afa-tsy izay mantsy ianao io. Efa niova ny hevitro. Afa mihitsy izao ny fijeriko. Sady marary amin'ny menatra tamin'ireny zavatra nataoko ireny. Ay ve? Menatra anareo mianaka. Hitako sy tsapako ho fahasahiranareo tamiko ka tsy tiako tonga amin'ireny tsoninareo. Tsara rehefa mahatsapy izany ianao e. Io famonoany teny io tokoa mantsy dia marika afantarana fa tia tena ny olona iray. Fahotana koa nge izy io e. Ka rehefa tsy mba mahita ny mamy eto amin'izao fiainana izao, tsy aleo ve mba mikatsaka izay tsara ny ankoatrany? Menatra mahareny teninao. Tokony efa nomeko anao fa tsisy tsony ny sala amin'ireny na mbola hoelana ho aingana ny janonako eto aminareo. Mahafinaritra izany. Ahoana? Ah. Nakaiza nge Max e? Taorinany ny zavatra antrangy iny dia tsy hitako tsony mihitsy izy. Misy raha rakarakaraina ny amin'ny vilona ka voatery miala vao maizimaizina izy. Mody eo ihany izy ngeny ariva fa ianao ngamba efa matory dia tsy mahare ny fahatongavany. Tsy reko mihitsy a. Misy resaka tiako atao aminy nefa. Resaka inona? Zany hoe... Miala tsiny aloha raha manontany anao amin'izany resaka tianao atao amin'ny Max izany. Ngamba renao tsara ireny tenin'ny dokotera ireny. Efa namepetra izy mba tsy handeha lavitra ianao amin'izao toe-batanao izao. Indrindra tao aorianan'ireny tranganjavatra ireny. Fantatro avy hatrany ny tianao hatongavana. Rehefa teraka soma tsara ny zazakely dia mieritreritra ny iverina any aminay aho. Jereno hoe tianao e? Atsatra. Zara raha mahatelikanina. Fa inona ny olana Arlisy a? Zany hoe saorina antenaina. Manana olana ara-pahasalamana. Olana ara-pahasalamana inona Arlisy a? Tany amin'ny dokotera ary nasaina nanao analizy. Teny valy ilay izy ka angamba tsy mbola afaka hiteraka raha tsy manaraka fitsabotena. Dia inona ny manahirana ny sainao amin'izany? Angaha ianao mieritreritra fa avy hatrany dia hiteraka moa tsika ka? Fa maninona? Tsy mety izany e.
tsy mahazoto amin'izany mihitsy ary tsy vita ny fianarana ataontsika ary hoe manana antom-piveloman ara-dalàntsika Orlisy a. Fa nahoana kosa ary Orlisy a, va tsy mpianarana avy ampivelomany ny tena any an-tany lavitra any? Eny, na izany aza te hananjanaka ary nantenaina. Eny, na dia iray fotsiny aza, mba hampifamaritra antsika nge. Ka na za ko aza nge mangetahita an'izany hoe zanak'izany Orlisy, farambola ny toerana misy antsika izao aloha tena tsy mahazoto ake a. De rovina izany sika vao hiteraka. Ka ianao azy izany mbola mila mitsabo tenako. Aha, mahareta rehefa manam-potoana daholo ingeny zava-drehetra e. Tena matahotra ka, na ny fihetsika na ny fitenin'ilay dokotera mampanahana daholy. Tsy misy antokana tenako fa hananjanaka na rehefa vitasa ny fitsapotena ataoko. Ny toerana misy anay ozy na ny tenaina ny tsy mbola mampazoto azy ny iterahanay. Ka rehefa tonga izany ny fotoana hitadiavany zanaka, inona no lazaiko raha sanatriaka amin'ny tompona ny ahiahako. Kamonjy la mesa izany tsika sy mamao rapitso. Sy mampaniana anao ve lora miantso anao hoe mamao ay e? Inona ny olana? Mahafinaritra azy izanyko. Ndre, fa nahoana ny ova tampoka teo ny endrikao? Misy tsy metimety nga? Izany fa maninona ianao e? Ohatra misy zavatra tsy azo azoko. Mararirary ny lamosiko. Sao mba ho teraka aza ianao io? Tsy fantatro fa tsy ohatra ny isan'andro a. Fa ahoana nefa ozy raha sasy tamin'ny ianao safy farantany? Ozy izy hoe tsy mbola atoatony, nefa ohatrany tsy mahazo aina mihitsy asany. Mandana aloha mankany amin'ny drasazy ary dia hita eo izay lazainy. Ay, me marary asany. Sao mba ho teraka tokoa aza ianao tiry ny avo a. Marina tsy Maxa, avinga aloha ianao vetivety e. Fa misy inona ary mama? Fa inona no mampiantso anao ohatra an'izany e? Ohatra ny hafahafa va kelakely ity? Fa hafahafa maninona e? Ay, ohatra ny efa hoteraka kanefa raha saza ny laza fa tsy mbola atoato. Aha, ndeha mamonjy hôpitaly fa aza mikitoto. Izay ihany ny vaaolana amin'izao. Zazakely? Kely ery satria tonga tany aminao ny fanafody be dozy le nohaniko namonoko tena. Dia manahoana nefa hoana izy amin'izao? Efa manao izay azony ataony raha sasy sy ny dokotera mpatanjaka zaingana. Zara raha nahazo roa kilao sasany nge izy e. Mbola any amin'ny kovety izany izy amin'izao? Fa ny fotoana nasendra sasy dokotera angalana azy dia efa lasa nakazy amin'ny Max. Ary ianao izao manahoana? Tsy maninona, teo ampiterana ny somary kelikely ny eka. Aza dia mandefa eritreritra lavitra fa fomba ny any izany e. Rehefa kely ny zaza teraka dia somary sahirana ny ireny no mamoaka azy satria tsy mifanampy amin'ilay zaza. Mba mahagaka ireny vehivavy samanaran'ny zanany voateraka ireny a. Angary tsy mba narary azy ireny? Dia asako. Tsy fantany koa angamba fandray andro any anody azy ny zazanariny. Tsy foky ny zanako, tsy atakaloko vola mankarina. Na narary teo ampiterahana azy iny ihany aza dia efa tsy hafozako azy. Sonareo rakizy a? Satra betsaka mamao a. Hoe mba jereko ty vahiny kely. Fa andraisany izy e. Izao ve no hoe tsy ampilanja sy ny sisa? Tsy natantany voateraka tsonkoa nge io hitanao io e. Vetivety nahazo aina kosa izy raha ohatra izao a. Fa zao e, rehefa nieritreritra aho dia nanao hoe tsara raha ato amin'ity efitra akaiky ny misy antsika ity izy mianaka no mipetraka fa
tsy ao amin'ny nisy an'ny avo tabotsony. Ina mon'ny olana? Ny sahoanao izy ny avo? Antsy maninona ka fa tsy any elingelona mamon ve ny zazakely raha maditrala? Ianao tiako. Ny toromasoko angetsy dia manahoana e. Manomboka amin'ndro raha maraina dia efa tsy matory firitsony. Anytelo dia mifono mampiomana mpiasa ikarakara ny sakafo maraina, na ho any amin'ny hôtely izany na ho any amin'ny resto. Mieritreritra mantso hoe angatsika ny zazakely raha ao amin'le trano nisy ny avo hatramin'izay ioko. Tsy tery ve io efitrano io? Ah, tsy mifankaza amin'ilay nisy hatramin'izay kosa angamby io e. Ka mandra-pahafotsiny ko ngefa tsy hoe izay foana e. Ka zao e, dia ilaza aminareo eto maso eto koa fa raha sitrakory ny avo dia tanterahana tsy hoela ny raharahantsika. Max, mbola nahita maria sampona sala amin'iny a? Ohatra orsoanina sampona maninona ka tsy nisy avan'le kala natapihan'olona ray aza nanotronandro zareoko. Ka tsy anao angano resaka teo ka fisoratana ara-panjakana iny fa mbola ho avy ny andro lehibe anamasirana maria azy kosy. Anao inona tiako ny avan'io e, olona efa namany very. Mba hafahafa lahy ianao izany mademoiselle. Tsy ho hitantsika eo ve mo e? Maniry ratsy ho an'ny namana ianao izany kosa e. Namana? Ohatra namana hoany alako vehivavy io. Raha tsy ho efa nivady izay sy maksy. Efa nitsora taminao nilazan'izany angara amin'izay maksa ka anatsy ny laza azy izy dia efa fantatro fa tsy atohatra ny hevitro e. Ka efa tsy izay tsinonako ny tokony ataonao izao a, de manaja ny safidin-dramose izy koa nge efa nilaza hatramin'izay fa hanapaviny ianao e. Ka mahagaga mbola lazanao fa ianao ny tokony ho vadiny. Mariny izany fa resaka ny maksy e. Fa tsy efa fantatra ao hatrany am-boalohany ve ny fitiaviny an'io vehivavy io ka a? Oka ho any izany ry ilay fandro a. Maso anaoko ny fantatry fotsiny a, dia ho sahirany io vehivavy io raha mbola zakony za. Mandeha ny fotoana, telo volana sahady izao natao, tsy misy mahafantatra izay avoakan'ny ampitso tokoa sy no eritreretiko hitony sahala amin'izao ny lasako. Raha volana tao aoriana naterahako dia natao ny raharaha anay sy maksa. Fisoratam-panambadiana fotsiny aloha fa ny fanamasina natao atsoatsy. Nampahafantatra an'izany any dada sineny izay ary nampandre andrisareo fa tera-daha. Tsy fantatro raha nafaly azy ny vaovao na tsy. Ny fantatro aloha dia nanomboka nifandray tamin'ny havako aho nanomboka teo. Fa ny tena nahavariana ahy dia tsy naka sarotra akory maksa fa nampitondra ny anarany any naton. Mitadinina ankoatra an'izao eo amin'ny fiainana intsony moa aho. Vady mahafatrapo maksa. Azoko tsapahitanana ny fitiavana anay mianaka. Teradany avo. Mba ahoana re hozy nandehanaina raha fantany fa zanany io nateraky ny avo io e? Tsy tiako ny fantany izany narofina narofina ka. Matahotra mantsy, matahotra mafy mihitsy. Na tsy nilaza ninoninona momba ny fahasalamako aza ny dokotera dia fantatro fa misy tsy milamina io fahasalamako io. Ny tsy hiterahako ny tena mampatahotra anahy. Efa manaraka tsaka ny sian-davan'ny fitsabonana sain'ny dokotera nataoko anefa vao maika tsy mahazo aina. Tsy resaka an'izany amin'ny antenaina kosa aloha izahay. Hiteraka resa-be eo aminay ny fahafantarany fa tsy ara-dalàna ny fahasalamako. Io olana eo amin'ny tranon-jaza io mazana mitondra hatrany amin'ny tsy fiterahan'ny vehivavy. Asa misy anie izany.
Raha izany no mitranga dia ho diso fanantena natanteraka na antena aina. Tsy maintsy hitady vaaolana raha tiako ny mbola ampijoro ny tokantranonay. Ho feperako mihitsy nentsy resaka momba ny vaovao mahakasika ny avy eo imasony. Ny avo a, ndeha ho any amin'ny ville ke avo sao dia mba misy zavatra afarana? Tsy misy tsony angamba. Efa nafarako amin'ny maksa ny zavatra ilaiko. Izay ary fa lasa aloha za a. Nda ohatra e. Andri, ary to miverina sahato maman. Izany izy adino. Ary to tsy ilay fiara nitondra azy teo akory nefa io tonga io fa fiara hafa. Taxi mitondra olona hisakafo ao amin'ny restaurant angamba na mitady efitrano atao amin'ny hôtely. Izo za ihany. Lisy, fa ahoana? Anao ina ty? Manahoana lokindriry ny afo a. Ny arahaba veky tsy vita akory dia efa fanontaniana sahato no apetraka. Ka mahagaga ny fahatongavandriko. Tsy efa tanteraka angamo fandrindrika anao ina ty amiko aty indray? Mahazo mipetraka aloha ve izahay e. Na atao aza ve hoe ho tezitra indri dia tsy mba hany ho fahalalam-pomba? Io misy sesa dia mipetra. Mba asio fanajana ihany akina izany aza. Raha vavindringa izahay. Ay, fantatry indri ihany fa mpirahavavintsika kanefa sahandriny nanodina ny olona nitiaviko. Ny afo a. Tsy izaho nge ny nanodina nantenaina fa izy nanao an'izay nirahako taminy. Dia tsy fantatry indri ve izany? Ny fantatro dia ty azy indrika nitady an'izay fomba rehetra ny arahana taminy. Sa ny vavandriso eo ihany akory ny lazanyzandro lisy? Na ty azy aza anga izy zazakely ka ataoko terena anaraka ny sitrapoko ka. Resaka efa vita koa izany amiko e. Olona tsy manana azon-damosina sy izay maizy asala amin'ireny koa ve no itomaniako. Ny tsy azoko dia ny antony mampitonatonana andria ty amiko aty indray izao. Izao ry ny avo a. Momba ny zanaky nantenaina ny antony atongavako. Zanaky nantenaina? Iza mony tsy nahafantatra ary ny afo fa mbola teny ambony dabilio ny sekoly indri ny bevoka ny nantenaina dia natahotra ny ray aman-drentsika. Tsy izany akory ny nampitsoka andriana anaraka ny maksa? Isy a. Sao mba hamatotra indri ny laingandri io indray andro andry. Aka ny zanaky nantenaina ny antondihako e. Nolazaiko tamin'ny mantsy ny marina momba anareo dia nirahany a. Ay ve e. Hafa koa izany. Izany no izy e. Nantenaina naniraka nahaka ny zanany. Tsy fahiny amina tenaina ary lisy a. Ka raha mbola mikiry amin'izany hevitrindri izany indri dia voatery ahy iresaka aminy. Inona ny resandri aminy? Marina rehetra ko inona. Dia milaza amindri a fa amin'izay fotoan'izay dia ho sahirany indri. Ho sahirana satria raha fantatry nantenaina fa misy zanany aty amiko dia izay ny vitany amindri. Izay ny vita hoany e. Ny tahotry indri sao fantatry nantenaina aza ny fananany zanaka amiko mila napitra ny aindri. Izany akory nitadiavandri hevitra ny alako tany Antananarivo. Tsy mariny izany ry ny afo a. Indri no nitsoka satria natahotra. Izay filaza indri tsy raha raha akory lisy a. Tsy homeko ny zanako ninininona lasa indri. Tsy hanome izany indri? Tsy homeko ny zanako a. Ary ataovy ao an-tsaindri tsara manomboka izao fa imaksa ny rainy eo anatrehan'ny lalàna fa tsy natenaina. Andraso? Aninona? Na ary tao izany dia izay randri fa izany aninona e. Aza manadala fa maika a. Tsy nahomby angany tetika dia hodimaina. Fa tetika inona? Reko daholo angendry zakareo amin'ny rahavavy teo e. Mpiady koa aloha indri a. Indri ny amadika ny resaka. Mangina ianao e. Tsy misy fantatra ahoana amin'izany. Tsy misy fantatra ahoana moa izany ka. Arako hatrany mbolohany ny tantaranareo. Ny tena tonga saina. Ay moa na mpiravavy ary raha lasa mpiravavy rehefa samy maika mahamaika azy. Tsy misy idiranao izany ho a. Tsoroko amindriry lisy a. Fa sahirany indri vao ahazo ny zanaky ny afo sy nantenaina. Tsy ahazo mihitsy aza angamba e.
Satria nahoana hony? Satria efa voasoratra maka amin'ny ara-panjakana le zaza. Efa nampitondray ny anarany. Tsy efa nilazainy avy tamin-dritao ve izany? Ay, dia tsy miraraha izany a. Ny fomba fiadekiny nataon-driry lisy a. Olany andro soreraka fotsiny indrindra iverina aty kanefa mbola sala amin'ireny no ataon-dri. Inona ary ny tokony ataoko? Raha tian-dri a, dia afaka manampy an-dri a. Mandeha ny fotoana. Folo taona sahady izay ny lasa. Milamina ny tokantranonay sy Maksa na dia teo aza iny resaka napy ahiahy iny. Telo izao ny zanakay, efatra miaraka amin'ny taona. Ahiahy tokoa ny ahiahy iny satria azoko sampahitanana ny fitiavan'ny Maksa ny taona. Ary tsy izy irery fa nahay mamao aza. Eny e, mandray ny taona ho zafikely mihitsy mamao. Fa lasany amin'ny lisy ihany ny eritreritro. Reko tamin'eny mantsy fa nandeha nanohy fianarana ny ampita izy sy natenaina. Efa miasana ho ry zareo saingy tsy mbola niteraka hatramin'izao. Azoko antoka ankehitriny ny anton'ireny fihetsika naseho an'ny lisy folo taona lasa ireny. Tapitra nanjara lovana velan'ny papao a. Tsy manana tsony ana nariary ary. Ny vidiny lany nanovako fiainana niaraka tamin'ny namako. Aiza ry any ahita vole. Angataka any amin-drapako mianakafo ve? Ko tsy asa foana izay anaovan'ny Smaksana. Ny sakafo omeny isan'andro io aza efa tsy hitako izay ilana aminy. Fa tsy ny verina intsony aloha ilay rahavavy ny afo e. Nefa ny nantenaiko ho fitaovana ahazoana vola. Ho sahirana raha izao no mitohy a. Tena tsy maintsy manao izay ahitako vola na amin'ny fomba inona na amin'ny fomba ahoana e. Inona foana ny karoa mamao anaty armoara io e? Tena misy vola tsy hitako mihitsy na le andro Maksa. Ny fahataizany natory mamao a. Ka nataoko tato anaty poketra. Malay hariva tamin'izaho tonga tato an-trano dia napetrako tao ambony latabatra tao amin'ny efitra fisakafoanantsika sy fandraisam-bahiny ny poketrako. Poketra misy vola ohatran'izany io savery mamao dia apetrapetraka fotsiny ohatran'izany a. Ka no heveriko fa vetivety aho dia ho tafaverinako. Ary ny ankizy taiza? Natany ndraiky fa tao amin'ny efitrano ny fanosisa tsy fantatro. Ka sao dia mba izy ary ny naka azy e. Dia ataony natao inona vola? Tsy voatery natany rery no eritreretina fa naka an'ilay izy. Ireo ankizy efa lehibe ireo efa mahafantatra vola daholy. Ataony inona nefa ho aho? Misy inona mahaory andry zareo atao an-trano? Ka ny ankizy ankizy ihany. Mba hampazava ny sainy tsirairay ary dia aleo anontaniana zareo e. Avo ny tetikatoko tamin'iny ray mandeha iny a. Lamina fa tena tsy nisy resaka firy momba ny volandrapako tsita. Ny tetikatoko dia voakitrakitry natao. Hitako tsara mantsy izy rery tao amin'ny efitranony dia noararotiko. Tsy naninona nefa ny vola efa azoko. Mino aho fa rehefa miverimberina sala amin'ireny tsy maintsy efara amin'ny fanesorana ny natao hiala aty ihany e. Na mety izay mihitsy. Mety ny avo mihitsy koa aza. Izany mahazo aina amin'izay fotoana izay.
misy resaka tiako atao aminao. Resaka inona ry izy? Afaka mino avy aloha ianao e. Ka entony resaka ao fa mihaino e. Ka salasala ihany satria impiry motsika ny tsy mitovy hevitra hatramin'izay ry izy a. Ka mbola nisy fihetsika hafahafa avy nataoko tao aminao na hoe nisy resaka tsy nahafaly azaka ha? Tsy mbola nisy ka. Ay, ka nahoana ianao nipesa fary fa tsy lazaina regny a? Zao ary misy zanakao hoany. Zanako? Aiza? Any Madagasikara. Ianao ve manadala sa makafanahy ahy? Tsy azonao an-tsaina angaha fa efa maniry ny ananjanaka saingy tsy mbola tanteraka izany noho ny tsy fahasalamanao ka a? Fantatro tsara izany ary nrosany indrindra no ilazako aminao ny marina rehetra. Ny marina rehetra inona ry izy a? Zao ry nantenaina. Taminareo sy ny avy niarak'ireny dia bevoky izy ary ianao ny rainjanany. Niteraka lahkely izy saingy saingy naninona ka nafeninareo ah? Tsy zahay fa zahay efa fantatrao ihany angamba ny fitiavako anao. Latsa-pitiavana tanteraka taminao ana dia efa niaraka azy nareo sy ny avy ka natoko daholo izay fomba tsy hafantaranao fa bevoky izy. Ve zany? Tena tsy naposika orilisy a. No reseko lahatra koa azy maksa mba hitondra azy any amin'ry zareo fa tsy misy mari ny reny lazaiko taminao ireny. Zany hoe talohan'ny fotoana nanaovana ny raharahantsika zany no mitranga? Zany indrindra. Tsy adiniko ny fotoana ny lazanao tamiko fa lasa nanaraka ny maky sy ny avo e. Tena marina nefa dia izany nanao an'izay nialany tao Antananarivo mba tsy ho fantatra ao fa bevoky izy. Lazaiko azy koa fa tsy afaka ny fandray tamin'ny tsony ianao. Atoko daholo izay fomba tsy honanareo tsony. Mampalahelo any toetranao ry lisy a. Tsy naposiko. Tena tsy naposiko e. Tonao to maman fa maninona? Ohatrany tsy metimety aky a. Fa ahoana ry maman? Ino e? Asa fa mahatsiaro reraka loatra. Mandala aloha mba ilazao ilay fandro iandriny reso tao fa tena tsy vitako ka. Ka le fandro ange tsy afaka an'io e. Nisy raha ranampanaoviko azy. Aleo fa zany andro mara-patongany e. Reraka tokoa nge maman zany e. Tsy aleo ve mamonjy dokotera? Tena reraka tokoa. Oka aloha akaina kely dia ndao mba hiarakantsika mianaka ry. Ay, andao ary. Enao koa nge tsy tokony hanao an'io asio tsondro maman e. Aiza ka manomboka amin'ny firy maraina mandrapariva ny andro dia ao amin'ny resto ao foana. Ny toromaso amin'izany tsy mandeha amin'izay tokony ho izy akory. Manao ny izy ato ry ny avo? Mila raha anakaiko ny fahasalamany maman sy dokotera ka aleo izy ampidirin'ny hôpitaly. Marina mihitsy izany ko. Vao mainka mantsy andreraka azy mivezivezika. Manao hoana ny ankizy ao an-trano ry Max? Milamima ny anika. Viky no nasaiko ny karakarandry zareo. Araka viky ve izany? Viky ange be raharay e. Ka nasaiko najany ny dôla aloha ny asa fanao ny isan'andro fa ny ankizy no karakarainy e. Ary ny resto sy ny hôtely? Le fandro no miandry azy eo. Olona mahatoky ny ka tsy misy atahorana re e. Ay, fa malahelo ary maksa. Hoy ahoana? Maman le olona matanjaka tsy miemotra amin'ininona olana iny kanefa dia zao ny mahazo azy. Fomba amin'ny fiainana re izany ry ny avoka aza atao mahakivy e. Maman koa ngefa lehibe efa vokandro izy ny fitenenana. Ny tokony ataontsika zao e dia izay mba hampahatezantsika ohatra azy. Mademoiselle Joanne. Ahoana? Azafady kely ange anao e. Azao e. Nanafatra aho le madama ny varotanao tany fa mila taratasy mazava avy any aminao ny izy a.
Ina koa ny idiranao amin'izany? Je, tsy misy idirako tokoa fa afatra ny ahy e. Sikelikelika afatra fa mahabe kibonikoa. Ka tandremo ary sao dia be resaka ny amindrimakisa momba an'izany e. Tsy misy idirako ahy izany fa afatra ny ahy. Ho anzay, tiako fantatra kosa nefa. Fa tsy soma aminao iny olona nivalotanao tany iny a. Hahita raharaha ianao raha mivilavila mihiny dia e. Fa hono marina ho aloha e. Ina foana izany nataonao ato? Fanakaiza Max? Ohatray, angaha tsy fantatro fa tsy salama nge bebe rabako e. Efa fantatro izany. Ka izany aryko. Tsara amin'iny koa ny tsy etontsony e. Iny ihany ny seho tsy ti aka tsy nahatanteraka ny aminay sy Max ako. Mba ratsy vavy ianao izany a. Bebe rabako olona tsara fanahy sady tia olona iny. Dia tsy mba tsapanao ve fa noho ny fitiavana ianao no mbola maheto amin'ity toerany tianao hatramin'izao kosa e. Tiany iny vehivavy iny ah e. Iny naka ny toerany reniko. Efa ono a. Tsy efa maty akoa ny reninao vao nanambady ny bebe rabako no ndrainao. Tsy eken ny eritreritro ry lefandro ny nanambady ny papahana iny a. Asako izany efa milaza aminao fa raha olona hafa ny vadi ny rainao a. Tsy nahita mangirina tamin'izay fananana navelandrainao ianao. Sady ianao ange zanabady fa tsy nateraka io lazainao fa arainao io akory e. Tsy apoizina ny fiainana. Ray volana tao aoriana ny nahafaty an'ny Lisimantsy dia nandao anaiko mamo. Tono miodina amiko ny tany aman-danitra. Na dia tsy tsara izany fihavanana sy lisy te mangoraka azy aho. Verimaina ny herim-pony nanao an'ireny rehetra ireny kanefa izay dia vitany aminy. Mamondray, sapako tanteraka ny fahabangana eto amin'ny fiainako. Andro sy fianarana ankizy androany. Lasa nitondra ny zareo any amin'ny vily Max. Izany tokony andriny resto. Sorena loatra nefa izany ka andeha lefandro no asaiko miandry eo. Aka tsy hotrivotra any amoron-dranomasina any aloha. Tena aina? Otry, tao taitra be no nahitaka? Tsy nanampony ahitanao atsy inona. Otry, fa nahoana ny tananao tsy avelanao finiko e, ha? Hitanao io trano lehibe sy bengalo manodidina azy tsy lavitra amoron-dranomasin'ireo? Hitako ka, mifamaniana ireo. Ao izay no mipetraka? Misy olona mahafantatra ny tantarantsika ao ka tsy tiako nisiny resabe. Ve izany e. Ny olona koa nge mahita olazaina foana na mety na tsy mety ny ataonao e. Na izany na tsy izany ny aleoko mpitandrina. Be any any efa netiko momba asainao ka hampiangambo izay. Ary tena ny venao izany a. Taona maro angeny lasy izay ry ny natenainy e. Ka dia tsy mba hanana famatorana foana kosa ve a. Na nisanjazana terako sy ny taizako azy ihany aza. Reko fa nivady nareo somaky sary telo ny zanakareo. Efatra fa tsy telo. Efatra? Fina magaga anao. Izany hoe zanaky makisa izany ny zaza voalohany nateraka ao? Ie. Tao anatin'ny fotoana ny iverana fa nampafana ny fitiavantsika ireny nge izany ianao no niteraka azy e. Voalazanao. Mampalahelo izany. Nefa tahaka n'inona ny lokalokam-pitiavana nomenao tamin'ireny fotoana ireny? Na alisiko azy izany diso hevitra nilaza fa izany raha ny zanako aoko. Izao n'izy ry natenaina. Zanakao ny zaza nateraka voalohany. Natsangany makisa kosa izy. Ka raha nisy izany nahoana ianao no tsy nilaza tamiko fa bevoka ka. Tsy te hiverina amin'izany resaka sandotsony ahy e. Nampangiry firy aloatra ny zava-nitranga tamin'ireny fotoana ireny. Izay efa vita dia efa vita, efa mivadika koa moa mipetsy. Eny, fa fanontaniana farany ity. Efa niaraka angaha nareo somakisa tamintsika le nanao vakansa taty amin-dreo ireny ka. Izay somakisa? Eno a. Tsy nanana eritreritra an'izany mihitsy ana dia kely aza. Ka ahoana ry reny fihetsikareo ireny ka? Eritreritra asinao izany. Na eritreritry ny olona efa te hiala angamba ny ilazako azy. Tsy marin'izany ry ny avo a. Nefa moa
Raha izany no azonao lazaina momba antsika dia tsy maninona e. Ampiafantarako ny hevitra momba azy ny lazainao rehetra. Mino kosa nefa fa tsy ho raharahanao ny fionako amin'ny zanako a. Tsy misakana anao aka fa mila fandaminana ny fionanareo a. Tokony ampiomanina koa ny saina tao. Izy mantsy tsy mahafantatra izay momba anao mihitsy. Tsy olana izany e. Efa izay ny zava-misy ka tsy maninona e. Fa alohan'ny isa rahantsika azoko atao ve ny manoroka anao farandry ny avy. Aninne. Aingana fotsiny. Lasa ianao mandery zoanina. Fa efa lasa dala ve no tiry mahasa. So dia mba ianao raha ny lasa dala. Lasa ianao fa tsy laiky be resaka eo. Za ve mba te hampiratra ny masonao amin'ity adalana tao amin'ny vadinao nefa za indray no roadroasinao io. Tsy nitadina nangataka nininina taminao ka lasa ho ahy ianao mandeha any. Dia tsy mampiotsona anao akory ve mieritreritra fa mampiaraka amin'ny ray anjanany any amoron-dramasiny ny avo e. Fa tsy mahazo resaka ve ianao ty e. Mampalahelo ianao ry Maxa. Raha mba fantatra ao matsy fa lay olona ntiavinao ka nanadinoanao an'izao tontolo izao inona nataony. Tsy misy idiranao azany fa lasa ianao mandeha any. Aza tositosika ao sahala amin'izao ahy e. Milaza aminao aho fa mbola hodinao lafo ny avinavinao amiko. Efa ela anganareo nitafaverina avy tany amin'ny fil. Eh, ary iha mahatsiaha fodina ihany ianao. Anga tsy nijanona niaraka taminaty anay to. Anga. Anga ny verinao fa tsy nisy nahita anareo teny amoron-dramasina ireny ha. Amin'izay tsy henatra tsy tahotra avy dia mifanorokoroka ho hitam-bahoaka. Tsy marina izany. Na zaza sorena tamin'nynorika nataony natinainy iny. Sorena? Aza mandanga fa tsy misy adalako reto rina. Anka na mino ianao na tsy mino dia izany ny marina. Fa ono ary aloha e. Inona nataony taty raha tsy fotoana efa vitany ianareo. Amin'izay dia natao fanahininy ety akaiky ny toerana misy antsika mihitsy ho hitan'izay mahafantatra ny momba anareo. Tsy marina izany ry Maxa. Na zaza nge gaga na hita azy. Zary ny avo aza mba hitantarana alainga fa tsy tiako a. Tsoro fotsiny fefa mifanao fotoana nareo. Nikendrena amin'ny fotoana no heverina fa tsy mahato trano azy any satsy izany. Tsy marina izany. Mbola mandanga ihany. Mazava amiko ny antony nahamaika anao nandeha irery tamin'ny fahoriana tany Antananarivo iny. Satria maty lesy dia maiky famerina amin'ny rainjanaka ao ianao. Efa lazaiko taminao ny antony nandehanako. Nandro fianana tamina tenaina aza sy tao an-tsaiko akory. Tsy nilainga anao ny tsy tiako fa nyfiheveranao adaly. Tonga saina eto ka tsapako fa marina tsy misy dikevitra ny teniny lisina anao hoe mbola manantena ny nantenaina ianao. Ary izany nanafenanao tamin'ny famivadintsika. Ay izany. Ay izany izany no antony ireny fihetsika eo nanomboka tamin'ny fotoana nahatongavan'ny lista ty ireny. Tsy izany no inona fa ny zava-misy raha mahita sy mahafantatra ankehitriny ry ny avo. Ka tsy mino teniko mihitsy izany ianao e. Efa milaza fa nazaza tsy nanampo fahatongavana tenana taty. Tsy mino an'izany ahy e. Tsy misy afa-tsy lainga ny lazainao tamiko hatramin'izay. Za mihitsy no adala mihitsy sy mahatokany izay lazainao. Fomba ahoana ny lazako aminao fa tsy marina re zany esaiko anao ry ny avo leo a tiady ny fitiavanao tsy ho hitako dia oka izay mandehana manaraka ny rainjanako any. So dia mba tsirariny izany ry Maxa. Tsirariny izany fa izay noho izy e hoety manaraka anao any ny zanaka rehefa tsy hamery janabaratra mihitsy a. Monsieur Maxa, tandremo a mitsady izy loatra ianao zany ka so de maraty. Ay loza marina raha nisy kely foana lasa atao ny tanako. Aoka mihitsy aloha mba hijanona kely io zavatra ataonao io so de ahitandozaka. Za zany tsy io no ohatrany tsy eo mihitsy ry lefandro a. Tena tsy eo tokoa nge ianao io e. Ohatra ny tena miasa saina be ihany ianao ka nga ity. Azafady aloha monsieur Maxa, tsy hoe tiditra lalina ny fiainanao akory e. Misy tenike mba tiako atao aminao ihany ka tsy maninona. Marefaso e. Azao e lasa ihany mantsy ny eritreritro mahitanao e. Andrindraindrindra
atramina andehana izy mianaka kely izay dia ohatra an'izao foana ianao a ka tsy milamima reny saiko e tsy nahapoziko mihitsy ange ny zavanytrany e raha misy maky za ianao zany tena matoky fa tsy tianao nyvadinao fa tany amin'ilay njana foana ny sainy tsy ampiafantarana zany ve ny zava-nisy rehetra izay e tokony nanadiady mazava tsara ianao fa tsy avy an-trany dia nihinana ambonin'ny fotsiny kosa ka tsy efa mazava ve fa nitady ny ray njana ny ary ny avo mihitsy matoky zany ianao fa tsy fitiavana nanambadiana anao a tsy fantatro aloha e tsy vitsy nge ny tranganjavatra manamarina fa tsy ny fantoka tamiko ny fitiavany ka izay ny lazako fa tokony nanadiady ianao e tsy rariny kosa nge ny nandefasanao azo mianaka niala teto tahaka an'iteny satria nahoana ary le fandro a ka tsy fantatra akory zay diso marina fa avy avy fotsiny ianaoko tsy lazany olona nge fa masoko zao no nahita sy ny ray jana ny araky ola amin'se maky zany mahafantatra zay nyresahandry zareo tamin'izay fotoana nahitanao azy niaraka tany ngah ianao ka tsy mahafantatra an'izay nyresahany aloha zany ary ny fantatro dia tsy lazany olona fa mbola ireo maso kororo eo mihitsy ny nahitandry zareo ny fanoroka oroka toy ny oroko ny mpifankaty kanefa madama ny laza fa nahasorena azy le oroka dia manindra nefa nekeny e karaha zany eo amin'ny toeranao dia manadiady sy mamakafaka tsara aloha amin'ny zava-misy marina zay vao manapa-kevitra mihinao mantsy fa raha fotoana efa vita ny andro zareo dia tsy nataony tety andranomasina tety mihitsy zany fa tany amin'ny toerana tsy azo nosainao nyeritreretina kory raha tianao koa ange ny vadinao iny a tsy nijanona teto aminao kory fa efa ela nitadihevitra ny alany taty e marina ny teninao fa mbola nanaky azy ve ny rainzanany kanefa efa vitarara tamin'ny olo kafa zay olo tsy fantatrondray a rehefa vaky ange ny marina dia sarotrarotra ihany ny toeran'ilay rahavaviny tadio zany misy hoeritreretina ihany ny teninao e tsy ihany fa mandiny dia mieritrereta zavy le vadinao tsy mbola nyvilivily fa dia nitokantrano sy ny vady aman-jana ny voalohany taminy ary izy ny fanoroka teny amoron-ranomasiny ireny ka inona ny dikany ireny aminao rylefano a tsy mahafantatra izay dikany sika fa izy nanao azy no mahafantatra an'izany e ny teniko aminao fotsiny a dia aza misaobady tanora fa so dia manome zara ho an'ny hafa no monsieur maksa vao maky amikorotana ny lohako mieritreritra ny teny n'le fandro mila ho lasa dala koa mahita ny fiona le faravavikelina sy ny ataon'nyrolahazanakay mitaraina tamiko fikipanampy mitsarakaraha azy telo mianata fa hatramin'nandehananaizy mianaka dia tsy mety mihinakany ny fiona fa mitsika mitomany fotsiny nao tony izy rolamo tsy mifahalevanja sahala amin'ny fanao ny taloha tsony fa mahantsokaiky sy malahelo tsy maintsy mahita vaaolana amin'izany ary tsy maintsy manapa-kevitra azafady ange anao raha misy ahoana resa ry le fandro tonga ny polisy de anao inona ty aka ny madimozely joanne any fa inona ndray no nataony vehivavy iny tsy fantatrao moka moa fa nyvarobarotra ny lovana eny madimozely le ny farany tamin'ireo lova namidinyireo a efa nandraisan'ny vola kanefa namidiny tamin'ny olo kafandraiko tena leo nytoetra ny vehivavy iny aka zany ko ny problema ka ao zavy mila tsy voavahako dia mbola ampiny ko de tena problema moko dia zao koa tsy nanaiky koa aloha ilay olona ny varotany faharoa a ny andry ny taratasy mazava momba ny fampivarotana noho izy fa naririna madimozelona foana kanjo fantatra ireo fa hay tany efa lafo no mbola namidiny indray ehe dia avelo kely aloha hoentin'ny polisy anaraka azy any e fantany tsara amin'izay ny adalàna nataony fa ny mahagaga ho a de ty e misy tany hafa hitadiavan'ny madimozely joanna mpividy koa nge ony a tany hafa inona ry le fandro a tsy dia mbola mahafantatra ny antsipriany aloha e fa ny feoreko fotsiny dia manana taratasy izy milaza mombamomban'ireo tany ireo mazavy zany ry le fandro a zay le taratasy tsy hitanam-panahy mafy amin'ny mamon fahaverindry raha mizay mako zany taratasy inona kopi amin'ny fanana tany tsy any zoanina akory e
se max aiza mivadiko tsy asoko vadiny lavy dia izany anontaniny lany izay misy azy sy mivazo vazy amin'nylahy aiza miavo asaivo mivoako izy fa mila amin'nyresako izay ka tsy ato miavo ery tsy ahoany e tsy mino an'izany a ka mahazo mandrosy lahy mitady azy raha tsy mahatokony teniko e a mahazo maka toerana mihitsy aza de eto ny resaka fa vonina ihaino a zany hoe tsy atoko ve ny avo sy nato tsy mahatoky iah mihitsy zany lahy ka tsy zany fa eny e mialatsiana aloha raha hoe manafy fotoana any lahy ny fihetsika teo e zany mantsy fa sorena loatra isaky ny mieritreritra ny fihetsikareo sy ny avo tany aminay ireny eve zany azoko ny eritreritra ihany aloha ny ao an-tsainy lahy ka sorena mafy mihitsy ahy e ary tsy afeniko ny lahy fa nahavatra ny kasy tanana ny avo mihitsy azy asy nandroaka azy mianaka tilo zany lahy ry maksy de ny everiny lahy faty amiko ry zareo ka zany indrindra e tsy azoko mihitsy le tsy andry maksa ka inona raha ny antony nandehanany lahy tany aminay ireny a so de adino ny lahy ry fa piray anaka ange zay sy ny avo e noho izany de tsy azo ny lahy ferana tsy fanatony izay raha mbola misy ilanan'izany ay moa fantatra lahy tsara fa misy zanakelany amin'ny avo folo taona mahery zay ny lasa de zao vao mahatsiaro n'izany la nahoana koa nefa maty ny vadiny lahy vao tsaro ny lahy zany e voaingana nafantatra hoe niteraka izay sy ny avo e nanomboka narary mafy lisy vao nampahafantatra ny marina momba n'io resaka io zay ny tena mari ka nahoana moa tsy ho ratsy eritreritra tsy tany an-trano ohatra ny vahiny rehetra ngelany namantana fa tany amoron'ny ranomasiny ka ny fiheveran'ny lahy zany de tany zay sy ny avo ny fanao fotoana mazava ho azy tsy vitan'izany fa mifahoroka teo amin'ny molotra nareo ka na ilaza veny eo amin'ny toerako tsy eritreritra ohatra ihany ko raha napotriko zany rehetrehetra zany lesy de tsy nandeha taty aminareo a naleoko ny fanao fotoana tamin'ny avy tany amin'ny toerana nahazona ny resaka raha mahatoko mivadiny lahy koa ngelahy tsy nanao zany fihetsika nampalahelo nataony lahy tamin'izany e oka nefa ho fantatra lahy ry maksa fa tsy maintsy misy ary mbola isy ny fotoana eonanay sy fampiresahanay raha mbola amin'ny anarany hoe piray anaka izay a tsy mandahan'izany ingah e fa mba aza vao kosa ry hoe ny tena antony ireny fihetsika lahy tany aminay ireny vao niditra tao amin'ny toerana misy anareo aho dia nahatazana ny avina kiny amoron-dramasiny tsy tao an-tsaiko ny fombafomba nylazainy lahy teo fa nanaraka azy avy ataoriana fotsiny aho ary raha hoe ny oroka nataoko taminy ho fanaovam-belomazy ny eritreretiko e saika tsy nanaika nefa izy ka nanodina ny lohany kanjo initany lahy iny zany no mitranga zany no hitako e ka ny lahy rery indray zany fa tsy fantatro e zao ro maky za efa vitany amin'ny sy ny avo fantatro fa tsy misy toerana ho antsony eo ampony na izao fihetsiny izao fotsiny aza zay naseho any tamin'ny fionanay farany de ahafantarako an'izany de azoko atao ve mihiny soma tokony teniny lahy ah tena tsy mandanga any lahy anjarany lahy ny mandinika sy mieritreritra an'izay voalazako oka kosa nefa tsaroany lahy tsy azo ny lasakanana tsy hifandray amin'izanako a fa zao nefa nitadidio efa voasoratra ara-panjakana fa zanako natao eny efa mitondra ny anarako izy efa fantatro zany fa nga misakana ny marainy niteraka azy ahy zany ka fa mieritreritra ny aka azy nga ialahy io raha manaiky ve izy tsy mbola ampitoana nge natao ka esory ao an-tsainy lahy amin'izao fotoana izao zany tsy mandrara ny fifandraisan'ny lahy amin'ny kosa nefa eny misaotra n'lahy ihany loha fa raha tsy mahadiso ahoany reto tamireto entanao entiko ireo ka fa ndeha ho izy ala nanga tsy hoela ho any amin'ny isy ahteo aloha e any ano misainay sy mandinika no avoko azo mandroso velo ah e mandro soa de mipetrapetra ay misaotra ny avo mbola tezitra amiko ve anao tezitra tsy tezitra fa malahelo eny tsy mametsina anao ngah e fantatro fa mafy loatra ny teny nataoko taminao indrindra moa za navita ny kasy tanana anao ono ary maksy inona moa mifototra mampizoro mampivady mpivady tsy mifampatokisana ka mba matoky ava ianao disoary ny afoka mifona eny
manaiky ny fonanao a fa raha tsy mahatoky akosa ianao tsy misy mampivady antsika mihitsy ny avo a aiza ka tsy avelanao manazava akory a ny atezeranao fotsiny nampiarinao tamiko sôary mametoka anao nefa fa tsisy tsony ny sahala amireny magaga koa ngy de ianao nanala ny atezerana tamina tao e inona moa fahatosony io zazoro max vonina any anonitra ny atosoko ary ny avo a matoky fa tsy any loha tsy any telo tsony a nda hodiry ny avo a da hodiry neny ve mangatsika angeny tokatanytsika sady zao mitomany sy malahelo anareo mianaka koa ngeny izy telo mianatazana atsika zany eny e tsy maninona fa noho ny ankizy te manaiky ary ay ndraiky io sy eny e fa misaotra kiry ny avo a alohan'ny zavatra rehetra nefa de andao porofosy amafiso eo amasondray aman-dreniko ny fitiavana ho ahy sy mba nisy resaka sy dinidinika tamin'izy ireo mantsy talohan'ny fanambadiantsika norenesinao teto amin'ny RDP teo ilay nytantarana mpitondray na ny lohateny hoe tampody fohy dia mpeniny arovolonina nolalovin'ny sinaizy faly rakoto niaraka tamin'ny ony miajanirina ny ravo saoly antsaravaka nandray feo rolon ramanatso nana totosy bruno rakotomalala